e anaoly tendrazany no andikiako zava-maro ao anaty tokano na ny embona mandalona ireo ava mamanina na ny mitsiasitiara zary lasa mahafana ireo sangotigotim-piainana sy ny sisa tsy voalazana voarindra antonokano taminao tendrazana ianao ny tendrazako mandrakitana tantara tsarova mandramaro hitazonana amin'ny tsara sy ny kamo tsy ho faty ny anarana ny fampizara ny alahelo tao anaty ary anao mba hatsoatsokoa ny dina ny fitiavako dia kontononiko aminao avy aminao ny tendrazako tsy ho ary tanysain'ireo zava-tsomaro atosakao ny tendrazako fa ianao ny teny ainy lovasoa